Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao ny tohin'ny tantara mitondra ny lohateny hoe Lakantana. Lakantana. Asa soratr'i Jedy Jaona Fanembinijo na Jedy Faneva. Ireo mpamelona ny tantara, Jacques Solofo, Faly, Falimanana. Daniela, Louise. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Arahabaina aloha tsika izany fa afaka daholo ko. Ie, dia mirary antsika ho todisoa amin'ny tanjona izay irina avy e. Etsy aloha câlin kely ary e. Eo ary e. Tena faly aho a. Sady chance be ange lesy le hoe anatin'ny mpianatra aman'alina ialahy no voaray nefa 1000 fotsiny raisina. Tena ikoizan'ny olona mihitsy aza izany hoe mpianatra nanao concours tety Ankatso dia afaka izany amin'izao a. Marina aloha ny teninao e. Fa ny hetrehana an'ity fianarana ity izao no tena ho tantara beko. Fa ahoana? Sady ny tena olana ange dia misy fahatarana foana ety noho ny grevin'ny mpianatra sy ny mpampianatra e. Ankoatra izay ny krizy ara-pahasalamana tsy ianarana. Ka raha tokony ho vita 3 taona ohatra ny licence dia lasa 4 taona na mahery aza. Nefa ny stage sy ny mémoire koa etsy andaniny. Misy an'izany hoe in-dimy ilay mpianatra hono no mamerina boky fa tsy acceptable foana na tsy validé mihitsy aza. Humm. Ohatran'ny mitady ho kivy be ny any anie elah zany e. Rehefa natomboka lesy dia tsy maintsy faranana a. Mba lesy fiara hoe afaka. Dia arao am-bavaka sa nareo tsy kristianina? Izany no hafatr'i Dada talohan'ny niangako hoe aza adino ny mivavaka. Any! Kristianina mihitsy izay ka! Ay! Fa ny mpiara-mianatra amintsika tokoa izao misy tsy kristianina e! Ie, elle tsara fa fanjakana ny aty. Hita ato avy izao karazan'olona rehetra izao ka na ny finoana aza samy manana ny azy. Mety misy koa aza tena tsy mino mihitsy a! Fa mila mahay mifandray amin'ny ankizy rehetra fotsiny ialahy dia milamina io e! Za indray moa ity no hampianatra an'lah ko! Nefa ny mention antsika aza samy hafa. Somary maimaika kely aho fa nijery valim-panadinana fotsiny no natondiako taty e! Aleo angamba aloha hangata-dalana fa mifampiresaka eny ihany tsika e! Eny tokoa! Za mbola hijanona kely fa misy namako andrasako izay koa e! Fa mba afaka mahazo ny laharana telefaoninanao ve za? Raha mety a! Tsy maninona ka! Fa na zany aza tsy hampiseho ny telefaoniko aminao kosa aloha e! Ao ara fa tononiko dia mba andefaso rappel moi fotsiny aho dia fantatrao e! Hey! Fa tsy maninona koa anie na ny anaran'lah anaty facebook aza no omen'lah e! Vao me ara mety tsara! Aleo numéro ka! Sady maika aho! Tena henjana be koa ity fiandrasana bus ity rehefa hariva ohatr'izao ka. Ny filaharana 119 lava be nefa ny 128 ela be vao misy. Ny orana anefa ity manerika. Ny andro efa hariva. Za koa tsy mitondra blouson na aro orana fa ity akanjo ba ity ihany nefa somary mangatsiaka ny andro. Nefa ity koa mora mando. Dia inona re no ataoko e? Aleo rangahy somary asiako dia tongotra kely aloha. Rehefa ao alohaloha ao ve tsy hahita dia misavisavy kely e. Aleo izay no atao fa na ny milahatra koa aza ity toa misisika ihany ko. Tena izao izany ny atao hoe mianatra ety Ankatso a! Tsy ny olona rehetra moa izany fa ny toa anay e! Toa kirofy lava sy tebiteby isan'andro, indrindra moa amin'ny alina ohatr'izao rehefa tratra hariva. Ny mpanendaka sy ry zalahy mpidoroka koa moa efa manao biby ka vao mahazo na tsy misy n'inon'inona aza dia efa mandoaka amin'ny antsy. Ny tena anefa miady be ka tsy manana vola atao frais taxi. Le professeur teo koa aloha izany raha mba nety nirava aloha fa dia tena tamin'ny 6 tokoa vao noravaina e. Oay letie e! Fa ahoana ry zoky no dia mifandona be ohatran'izany hein? Fa tena tsy misy maso angaha sa efa jamba tsika izany hein? Tena azafady ry se fa maika loatra aho dia tsy nahajery intsony aho sady takon'ilay capuchon. Hum! Ary ohatran'ny efa koboko nareo izany hein? Kay hoe mba tena ingao kely ny capuchon an-drangahy iny e. Zay. Zay fotsiny ka. Milay zany. Fa tsy elah ve le mpianatra économie ao amin'ny L1 eo e hein? Ohatran'ny hitako ao lama tsy? Ie, mpianatra économie za fa tsy nahatsikaritra an'se mihitsy. Satria be dia be koa ange ny mpianatra ao e. Moa koa za somary nahazo premier banc ihany dia tsy dia nahita an'izay taty afarako. Rehefa ozy fotsiny an'lah hoe économe dia milay zany e. Za ndray lesy efa redoublant sady tany amin'ny bas fond tany koa dia tsy mivaky la tête amin'izany fa be moral be le prof. Iza lesy no nanao face à face amin'ny raprofy be dada be ohatran'iny e? Mbola zaza vao marina lah dia tsy maharaka ny fandehan'ny revy ato amin'ny camp lesy bainina. Sady mbola mamiratra be amin'ny lisany vao tonga koa le hoe revy des débutants. Zay le izy. Mahatsikaiky koa ange ny filazanareo azy e! Fa misaotra aloha tsy nihafahafa e! Joro aloha ny fiantso ahy e! Max fotsiny lesy dia efa ça va bainina. Fa aiza moa izany se no mody amin'izao ka? Eny Mahamasina eny aloha ny trace zao fa tsika koa nge mbola miady. Ary iray lalana ihany ange tsika izany e! Fa mety ny trano fotsiny no samy hafa. Za koa izao vao nandeha tongotra mantsy hatrizay nidirako tety Ankatso izay fa nandeha bus foana. Ny tena nandray lesy efa zatra mi-battre. Zay koa zany amle tsy maka lagy e! An! Kobola! Asiana eny am sisisisiny eny fotsiny ny kaly dia après midodo. Ny bandy koa moa efa akaman'le madama be zay dia rehefa mivoaka ny bourse dia be eny e! Fa tamin'ity zao mena satria ny bandy redoublant dia kajiana arak'izay koa le kaly pihana. Dia rehefa week-end iny mba mikandrakandra kely atsikelikely lesy bainina e! Efa tonga ambany dia sahady tsika izany a! Eto mihitsy ilay tena atahorako rehefa maizina ohatr'izao ny andro. Tssy! Saika mitsam aza mbola handalo anao Ambodako. Fa calme ialahy f'efa kobontsika daholo nge lesy ny mpokona rehetra ety amin'ny quartier ety a! Efa kamo toa dia tsisy sahy mikitika any toa zany eo e! Ary tena hotsaka be nge izany akanjoko izany e! Soa fa efa nisasaka ny lalana sady nitsahatra ihany koa ny herika. Se izao angamba efa tena niomana be mihitsy tamin'ity blouson miendrika impair ity e! Ka ny tenanay lesy efa zatra rehefa vaninandro ohatr'izao e! Tena tsy ela mivadika ilay andro aty an-drenivohitra ka! A! Fa toi zany avy any Ambaya ka? Ie, avy any ambanivohitra fa manovo fahalalana aty e! Vao afaka baka teo aho dia nandeha taty hoe hanohy ny fianarana fa tsy misy oniversite any amin'ny tanàna any na dia privé aza. Aleo fa hiezaka mibandy rangahy tsy hamerina an'i lefikozy argot rehefa miaraka amin'ny toi fa ohatran'ny miafy be nge nareo zany e! Tsy maninona ka! Sady zahay koa ange mahay mifandray amin'ny olona rehetra e! Izany no efa hafatr'ireo ray aman-dreninay talohan'ny nandehananay taty. Marina izany rangahy, izany ary aloha midinjahan-drangahy doum! Ary lasa saina be ndry izany a! Sa malahelo ny ankizy? Hay! Joro koa manaitra a! Ankizy iza koa ary ny alelovako eo e! Tsy izany lesy fa mandinika ny examen-tsika sy ho atsy anefa mifanindry amin'ilay izay hanao fanampiana ho an'ny olona sahirana sy ireo manana fahasembanana ilay izy a! Izany e! Izay atao mandritry ny herinandro mihitsy a! Dia any amin'ny faritr'i Bongolava any. Tsotra be nge izany e! Fa ahoana? Na ianao manao examen izay tsy hiverina intsony a! Na ianao manao fanampiana ny olona manana fahasembanana ho fanasoavana azy ireo. Ary fa naninona moa izany no tsy hoe éducateur spécialisé na assistance sociale ilay nataon'i Soavina fa gestion e? Humm, ka mba tiako fotsiny re ilay gestion a! Fa tsy adino koa nefa manampy ny hafa. Association izao izay mizara fanampiana izay. Fony kely tokoa aho no efa naniry ny ho lasa mpitantana na mpandraharaha dia izay no nahatonga hisehatra amin'ny resaka fitantanana. Ary aza matahotra re fa tsy hanontany anao akory aho hoe inona no nahatonga an'i Monsieur Joro lasa ekonomista a! Fa zany eo ihany e! Fa ahoana? Efa mivoaka ange ny calendrier-na bourse quatre mois miaraka amin'ny équipement e! Hay e! Dia efa hitako tao koa ny daty hakako ny ahy. Zany a! Andao koa mba hijery ny ahy e! Andao! Ary aza zotoma ohatran'izany aho fa za angaha sipanao e! Tsy rarahako na sipanao na tsy sipanao fa tazomiko mihitsy fa sao dia mandositra. Ary raha mitetika ny hanao an'izany dia atsoko ny ankizy hijery antsika. Oka kosa aloha a! Maninona? Ary avelao amin'izay ara fa milamina aho e! Aza sintomina dia aza sakambinina koa fa menatra be aho ka. Sady sao hanala ny mpiara-mianatra eo koa. Ao ary fa esoriko re a! Dia eto izany ny miara-milahatrako. Dia aza manahy hoa elah fa tsy hikasika akory ah! Mailo mailo betsy! Lazaiko anao anio koa fa efa tsy eny Mahamasina intsony koa ange za no mipetraka e! Efa ao Ankatso deux, ao amin'ny cité ao. Angaha? Efa nivaly ny demande-nay dia mirahalahy izay no mipetraka ao fa mba tongava mitsidika e! Indrindra ilay avy mandray vola iny. Vao mety tsara aza ko. Mifanakaiky eo izany tsika ko. Ary andao koa fa tsy be rediredy eo ka. Narahanao teo? Lakan'ny tana. Lakan'ny tana. Asa soratr'i Jedy Jaona Fanembinijo na Jedy Faneva. Ireo mpamelan-tantara, Jacques Solofo, Faly, Falimanana. Daniela, Louise. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.